Miarabantsika tsirairay avy indray tatsy tela tsinainy maraina fa 7 volana oktobra ity misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola meny fahasoavana sy ny famindrampo hatrany dia irina indrindra izany famindrampoana izany anenika ny fiainantsika nanantsika fanantenana alohan'ny derantsika ny amofinaina an'io dia vavakisika ianay tsara indrezan-danitro tolotra ianao ny deran'ny laza ny anja sy ny voninahitra sotra anao izay fa mbola menao izao tombontsoa lehibe izao indray dia ny fandraisana ny teninao koa azo ny famampiananay tompo mba andray izany ary ny vovato any ofoloana ho fonofo aminaran'i Jesosy amen. Lohaten'ny mofinainantsika androany dia manao hoe aoka isika ho eo an-tanan'i Kristy. Nalaina amin'ny Jaona 4:7 manao hoe ny raiko izay nanome ahy dia lehibe noho izy rehetra ary tsy misy mahay mandrobaka amin'ny tanany iray. Amen. Mila mitombo bebe kokoa amin'ny finoana isika. Kely loatra manko ny finoana izay nanantsika. Ny tenin'Andriamanitra no manohana antsika. Aoka ho raisintsika sy inoantsika tsotso izao ny teny tsirairay dia ho azontsika atao araka ny haben'ny finoantsika ny mitaky zava-dehibe amin'Andriamanitra. Raha mampietro ny fontsika ao anaty an'Andriamanitra isika araka tahantsika ny toetra ao amin'ny Kristy dia hanana fanandramana ambony sy masina kokoa isika. Ny fanatanterahana fotsiny an'izay andinindin'Andriamanitra antsika no atao hoe finoana marina fa tsy ny fanaovana ny didy izay asainy ankatoavina. Vokatry ny finoana ny rariny sy ny fahamarinana ary ny famindrampo. Mila mandeha amin'ny fahazavan'ny lalàn'Andriamanitra isika dia hiteraka asa tsara ny finoantsika izay vokatry ny fo izay no havaozina isan'andro. Tsy azontsika atao Andriamanitra ny tenantsika. Tsy afaka ilaza antsika ho Andriamanitra isika. Andriamanitra mihitsy ihany koa no nanolotra ny tena no vato antsika mba ahafahany manadio antsika ho afaka amin'ny faharatsiana rehetra. Ataon'Andriamanitra tanteraka tokoa isika raha velantsika ho feheziny tenantsika. Tsy afaka manatanteraka sapamarinana isika raha tsy manana finoana ao anatsika. Aoka ny herin'Andriamanitra tsy toy ifehy fihetsika ao rehetra. Ny vokatry ny fahamarinana dia ho fiadanana sy ho fatokiana mandrakizay. Raha miray amin'Andriamanitra isika ao anatin'ny finoana velona dia manana tombontsoa isitraka ny fanelanelana nataony izay mahavonjy tokoa. Koa vaomby miaraka amin'ny Kristy isika, maty miaraka aminy, noho izany dia mitsangana amin'ny maty miaraka aminy ihany koa mba handehanantsika amin'ny fiainam-baovao miaraka aminy. Aoka isika ho eo an-tanan'i Kristy fa tsy ny tanantsika. Ny tsy fananantsika finoana no mahatonga antsika tsy hahita loatra ny herin'Andriamanitra. Ny asan'ny tenintsika no inontsika kokoa noho ny herin'Andriamanitra miasa ao antsika. Nataon'Andriamanitra izay rehetra azony natao mba hahatonga antsika iray fo, iray saina, hanao soroka miara-milanja, ny tsy fisian'izany fankatiavana sy fifampitokisana no mandeha amin'ny finoantsika an'Andriamanitra. Mila vavaka mihoatra noho ny hatramin'izay isika mba ho vita batisa amin'ny fanahy masina satria raha misy fotoana ilana n'izany batisa izany dia izao ankehitriny izao. Rehefa manjany fanahy manko ny lehilahy sy ny vehivavy dia handalo fahateraham-baovao. Irona tokoa izany mba ho tanteraka aminao dia ny andraisanao ahavitana ny batisa ny fanahy masina ihany koa aminao amin'izao fotoana izao satria ilainao izany amin'ny ady izay hatrehana amin'ity herinandro ity. Tsy mora ny zavatra hatrehana kanefa mino sy matoky isika fa efa nomen'Andriamanitra antsika ny fandresena. Amen. Ianay tsara indrezan-danitro mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Vataka aminao indrindra izay raha io dia ny mba hitoeranao aminay avozy mandrakariva ny fisainanay hahatakatra indrindrandrindra ny toerana misy anay hampahitao ny tsy mety eo aminay izay aoka ho sokafinao ihany koa ny masom-panahinay ka hatsinjo ny zavatra lavitra, hikendry ny zavatra maharitra ary koa hanaradianao ilay mpanavitra. Aminaran'i Jesosy. Amen.